Mamerina ny fiarahabana ho antsika rehetra rehetra indray a. Iresaka code minier tsika. Misy zavatra anakitelo foana ny tiako averimberina amin'ny code minier io a. Dia izay zavatra hitako sy hitan'ny olona maromaro izay miara-mandinika amiko an'izany code minier izany. Voalohany indrindra aloha a. Dia eo amin'ny éligibilité. Voalaza ato anatin'ity section 2 article 9 ao anatin'ny code minier ity hoe sous réserve des dispositions des articles 10 à 13 ci-dessus, si après, toute personne physique de nationalité malgache et toute personne morale de droit malgache peuvent acquérir et détenir des permis miniers, des agréments et des autorisations minières. Tina tenen namzany zany ande, oui, ni malagasy rehetra, afaka mahazo permis minier, agrément ary autorisation minière. Intiolana. Fa ni oui, toute personne morale de droit malagasy, dika izay orinasa rehetra, izay mipetraka izay miorina ao Madagasikara dia afaka mahazo permis minier. Eo izany tsika dia za tena mialatsiny aminareo a fa za nasionalista. Amiko izany a natao hotrandrahana, natao afaka exploitena avadika vola ampandrosoana ny Madagasikara ny resource rehetra ao Madagasikara. Fa kosa tsy natao amidy amongadiny. Fa raha ohatra ka omena société morale de droit malagasy, izany hoe tsy voatery ho malagasy zato isanjato malagasy gasy tena hoe gasy de nationale olona izay manana nationalité malagasy ny tompon'ilay société a dia afaka mividy an'izany afaka mahazo an'izany permis minier izany. Tsy mety izany reto a. Ninina tenena dia tsy mety izany. Tsy izay mihitsy akory ny fomba ampazoto ny investisseur andeha ao amintsika. Nahoana moa izany ny tany ara tsy azo amidy amin'ny malagasy ko ahoana ny permis indray no afaka hoe omena an'ilay orinasa. Tokony misy sepetra hoe ohatra ny any amin'ny firenena sasany hoe 50% amin'ny action amin'io société io a dia gasy ny tompony. Ohatra dia ilay gasy no mahazo an'ilay permis a ary izy ny titulaire an'ilay permis a fa iretsy kosa mpamatsy vola na mpiara-miombin'antoka na je sais pas fa tsy ho izy mihitsy no tompon'ilay permis. Eo izany zavatra kianina voalohany. Faharoa manaraka an'izany. Ny fanjakana ny fanjakana no manome an'izany autorisation izany. Nahoana no ministeran'ny minina no manao an'izay ina monopole izay karatizy manaonao fonao dia ahoana raha tia homemeny an'izay tiany hanomezana an'azy olona izy dia ahoana. Dia fahatelo mahatratra hatrany amin'ny 5000 mètre carré ny habeany tany azon'olona anankiray azahoana permis minier. Mba imaginenareo hoe izany 5000 mètre carré izany a hoe olona anankiray. Article 39
ao aminy hoe la superficie maximale couverte par la totalité des permis miniers qu'une personne morale ou une personne physique peut détenir est de, pour les permis de recherche, 5000 km². Parce que nous avons 5000 km² ou la reine est à Znanaz, ou la société est à Znanaz. Et il faut que pour le permis d'exploration, un permis d'exploitation plutôt, il s'agit d'un manana droit exclusif d'entreprendre l'exploitation, la prospection ainsi que la recherche à l'intérieur du périmètre délimité, 500 km². Yuzania de Manina Mouti ou l'anakraïne afaka manana niu. Atoudjaya wani permis réservé aux exploitants artisanaux ou préens qui confère à son titulaire le droit d'entreprendre, prospecter, rechercher et exploiter à l'intérieur du périmètre délimité 50 km. Ça n'est pas un jeu panjara malakasi, de malakasi artisan, si de l'étenalewe, tena kasi, kasi mano anu exploitation minière yu à titre artisanal, azane, de 50 km carré foutne, nous azun. Azonareo izay zavatra hoe ho amidy ambokatany ve izany ny resorsa antsika ao amin'io Madagasikara io? Iza ny manana tombontsoa an'izany? Iza izany no ahazo tombontsoa an'izany? Etsy andany nefa eo amin'ilay hoe famoahana entana, ny famoahana an'ireo resorsa ireo no tokony napetraka tao anatin'ity kôdy minety hoe tsy misy resorsa mahazo mivoaka raha tsy transforme mba hiatsona ny mpamatsy vola any izany ny mpamatsy vola sy ny ataontsika hoe personne ina moa ty personne moral izany hoe ny société multinationale sotra izany a atsona hipetraka ao Madagasikara si anao investissement minière ao a amin'ny transformation de tsy mahazo mivoaka ao raha tsy produit fini na semi fini de mba mitombo kokoa amin'izay a ny valeur ajoutée ary miteraka asa no miteraka ina moa ty no miteraka traika efa maro ananan'ny malagasy satria ho formena ny gasy anao an'izany asa izany izay no tokony ho izy fa tsy hoe 5% omena vahiny ilay izy a dia avy eo a 20% fotsiny amin'ny produit brut iny a no atao droit de taxe alefa ny andefasana anazy mivoaka dia avoaka zareo ambongatany ny arena kibony tanytsika ohatra n'izao zavatra mitranga zao za ndray tsy d'accord amin'ireo ilay milaza hoe mila atao attractif ao any investisseur le environnement mila alamina ny tany eo amin'ny fitsarana eo amin'ny kolokoly sécurité des investissements climat favorable aux investissements main d'œuvre qualifié mba hanatsara an'izay investissement zay a ary indrindra indrindra ny fanatsarana ny énergie sy ny rano mba hahafahany izany hoe ilay infrastructure omena ataoko hoe minimum mba omeny ny firenena anankiray hahafahany izany secteur industriel izany a mievolue izany hoe mitombo sy mipetraka tsara ao Madagasikara izay ny tokony napetraka ity kôdy minety fa tsy izao zavatra mitranga zao tena hoe ohatrany hoe nataon'zareo ity kôdy ity a forcena fotsiny satria hoe anisan'ny condition na fahany banque mondiale sy ny FMI amoaka vola amin'ny ho an'ny fanjakana ny anovana ny kôdy mine sy ny fametrahana indray fa fanalalahana indray a ny fanomezana permis minier fa izy tsy miteny hoe tsy maintsy homenareo any anina sy anina sy anina ny gasy indray ny sarotra mahazo an'ilay permis minier ato f
fani vahiny no tena mazavana amty ny vahiny izany hoe tsy fantatra hoe izy ny rosiana ve ny tiana omena vahana amty ny rosiana sa ny sinoa sy ny karana reo manko ny tena mpitrandraka ary indrindra indrindra dia tsara fantatrareo a fa ity fitondrana izay miara-miasa amin'ny rosiana ity dia ireo mafia rusa dia ny minina ny tena miinterese anazy sy ny hydrocarbure izay voalaza ao anatin'ny code minier io dia izay ve izany ny tena tiana tongavana mba hahafana manalala mampalalaka ny fividianan'ny rosiana ny arena kibon'ny tanytsika izay ve izany ny tanjona ao anatiny ity satria tena te hiara hiasa mafy amin'ireo mafia ruso ireo mihitsy a ny fitondrana malagasy a ary dia mametraka ny fiaraha-miasa amin'ireo wagner sy ireo le société minière rosiana izay mitrandraka tsy misy fran ny volamena sy ny crome ao a madagasikara ary tsy misy tombontsoa atsika malagasy mihitsy izany fitrandrana volamena ao madagasikara izany satria mivoaka eo ampitrandrana aloha ilay izy a dia efa tsy misy contrôle tsisy risotorona tsisy nininona ny fitrandrana tena hoe à grande échelle ataon' zareo eo amin'ny douane aloha izy dia efa tsisy vola miditra tsisy taxa tsisy nininona tsisy risotorona tonga dia hélicoptera mamoaka an'ilay izy tsy haiko any amin'ny sisy tany any any dia tonga dia sambo mamoaka an'ilay izy any Dubai akoatra ny trafika madinidinika nareo ka mieritreritra hoe reny le volamena hoe amina taonina mivoaka ao Madagasikara izay tonga any Dubai isa taona amin'ny taonina de dizaine de milliers de tonnes de centaines de tonnes eritreretinareo ka hoe le reto le mpitrandraka volamena le mampiasa tamikely mahazo tsy haiko de gramme isaky ny tapabolana tsy reny mihitsy no mahazo an'io volamena fa tena tonga de la industrie orifere zany hoe mpitrandraka volamena amin'ny fomba tonga de industriel ny hitrandran'zareo anazy a ao amin'ny carrière ny betsika sinoa sy rosiana no manao an'ireo dia ano amoranany izay ve izany anaovana an'ity dia modelazaina hoe banque mondiale sy FMI no milan'io neny FMI sy ny banque mondiale dia hoe ataovy malalaka amin'izay a ny fanomezana ny permis minier ary aza idina ntsony ny fanomezana zany permis minier zany fa ho an'ny malagasy fa tsy hoe ho an'izay rehetra te hangataka na dia tsy gasy ary izy isika izany tokony sarotiny ka tsy haiko izany depute hanaiky anangatanana amin'io a fa io code minier vaovao io a dia mamaritra ambongadiny a any Madagasikara ho amidy ambongadiny a ny arena kibon'ny tany malagasy amin'ny code minier io ary ny mpitrandraka sy ny mpikirakira ny mpandraraha minier malagasy a no tsy mahazo tombony indrindra amin'io izay ve izany ny tadiavintsika izay ve izany a no mety amintsika de raha amin'izao tsika miteny izao dia henoko hoe atao forcine olanina tsy misy fanitsiana io zavatra io fa ny zavatra tokony ahitsy aho dia izay malagasy irery any zany hoe toutes les personnes de nationalité malagasy ihany no mahazo permis minier na permis de recherche na permis d'exploitation na prea na permis réservé aux exploitants artisanaux ny orinasa izay te hitrandraka dia mila manana 50% d'actionnaire malagasy ao aminy ary tsy tompony le tany izy tsy tompony le permis izy a fa ireo gasy no tompony le permis faharoa manaraka an'izany a tsy mahazo mivoaka ny Madagasikara ny produit brut fa tsy maintsy transforme ary ahafana miantso ny mpanao industrie sy ny usine de transformation eo Madagasikara zany aninareo ny mame agrément de ohatra an'izay koa ny abetsahan'ny le
les carrés, les kilomètres ni minières, geta l'autre, ça 5000 kilomètres carrés, ça nous annule la nakraï. Raoche, ça ne fait pas de magato, le carré minier, ça ne fait 5000, vite rachela 5000, vite rinarakutumaga 5000, vite gi. Tapte Madagascar, t'es cher, on dirait vraiment marchand les années, ni chnous, ni carana, ni. Sini, sin Russiana, saigesan da d'Arctic, satin gaskele de 50 km carréana, noas ne toam nu. De tsitukni. Ni organe de contrôle lansan savachane ato. Bolatstunga tsara tariam faranefa ni organe de contrôle lansan ato. De ni ministère ni, ni narelian. Kurati corrompu otanjo ministre minna fandim toyan kuni ministre minna msante gina na to tsiket amitinu lambugata tsiket en paka moneva la zena to tsisante na det tsikamanaka te aiza waiza sandro depute de na tsimba maena tsimaeno zanfa otune isa terpeno kasetsa satsande samteni afien sini. Si ni afian matintin ka selon ni intérêt arovan le ol fa nena eto de ni intérêt ni malagas no arova ko amin'ny fomba hoana moa ny andeha mesana ambogadra ny arena kibon tany malagas amina orinasa vahiny a hauteur de 5000 km² ho an'ny olona anankiray misy telo efatra izao izany manana dia efa manana 4000 m² izany ny tokony tsy anekena ny fandaniana ny code minier io ambogady fa mila fanitsiana io raha tsy vita zao ny fanitsiana io dia ajournée ho ilay izy fa ny permis minier ho an'ny malagasy fotsiny izay no tokony sokafana aloha gasy any maso permis ary gasy irery any tsy azo ny gasy atao ny mamaritra ny permis io amina vahiny fa ny ataony dia manao actionnaire amina société ary io actionnaire io anazy ny permis dia ilay actionnaire zany miasa ohatrany hoe miasa ho an'ny Madagasikara mitrandraka an'ilay izy tsy haiko raha ohatra hoe mahasarotiny antsika zany zavatra any fa imagine un seul instant hoe lasa daholo zany a ny ressource antsika rehetrarehetra dia ina sisano antsika nefa ny io zao jerentsika wisco tsy misy na ny kely raha miditra ty amin'ny Madagasikara fa manjavona daholo tsika nefa tsy mahavita fera zany ange be dibe ny zavatra vita amin'ny fera maninona tsy misy orinasa manodina fera tsy misy orinasa manamboatra manao transformation ana fera ao Madagasikara maninona tsy misy orinasa manamboatra peinture ao Madagasikara mivarotra fotsiny ao fa tsy manamboatra maninona misy volamena tsika no mivoaka ambongadiny ohatrany io dia amin'ity zany andeha hoalalàna indray famoana volamena fa tsy misy réglementation hafa tena hoe aleo apetrapetraka ny volamena dia mipetraka ao amin'ny banque centrale ary ny banque centrale no manao ny exportation rehetra eran'ny Madaga eran-tany fa izao zany dia olaniana tsy misy fanitsiana fa tonga dia amin'izao fotsiny ty code minier ty olaniana fotsiny tsy misy zavatra miova avy eo tsara fantatra reo a fa ny lalàna milaza raha ohatra misy arena kibon'ny tany ao amin'ny taninao na anao tompony io tany io a dia ny ao anatiny izany a dia lasa ny fanjakana dia izay olona tia ny fanjakana omena ny permi iny a no lasa tompony tsy izany ny tokony ho izy tokony raha anao manana tany ka misy raha misy arena kibon'ny tany ao amin'ny taninao io dia tokony ianao izany ny prioritaire mahazo permis minier amin'iny izay ny tokony ho izy fa tsy olo lafari izany tonga dia haka ny taninao dia vita mivavaha ianareo izay manana tany ny dadasika misy trano misy fa misy fambolena misy vony misy je sais pas quoi a tsisy nininona ao ambanin'ny taninareo fa raha misy nininona ao dia mampamangy ny taninareo tonga dia lasa ndry multinational satria ianareo amin'izay fotoana izay a raha be indrindra dia 50 kilometra no azonareo
tsy manome velively fana ho an'ny malagasy ary tsy mitondra velively fanatsarana ho an'ny secteur minier malagasy ity taha ity code minier ity fa tsy haiko hoe inona izany ny tena tombontsoa arovan'ny code minier io nandritra ny 5 ambin'ny folo taona dia nisatra teo ny fanomezana permis minier ho an'ny malagasy kanefa zao izany rehefa hoe hosokafana indray ny fanomezana an'izany renouvellement izany permis izany dia amin'ny fomba mamoetra ny anaovana an'ilay izy ka tokony hajana aloha dia ataovy standby na ovao a ireo rehetra zavatra tokony ovana amin'ireo point anankitelo izay nyresahanay teo ary maro ireo teknisiana maro ireo mpandraraha izay efa milazany izany kanefa tsisy ny eno satria ny tsy haiko hoe iza ilay depute iza izany depute ao amin'ny fanoeranao a mba anisany tsy manaiky an'io asa ry Fidèle Razarapiera ve mba sensible amin'ilay izy a fa nefa ny raha olona tokana izy tsy ho ampy izany tokony maromaro zareo tokony farafahakeliny izy misy matratra hatrany amin'ny 60, 70, 80 fa tsy mieritreritra fotsiny ireo depute ao hoe aha iza ny nandefa n'io code io ny fitondram-panjakana eny ary zay izany dia manaiky fa miandry zany izay hoe ohatriana indray ny manger 4-4 ny tsy haiko tsoa nomenanay avy eo isika efa miady foana amin'ny resaka tany lasany vahiny io zao izany tsy ny tany fotsiny no ho lasa fa ny tany misy arena kibon'ny tany rehetra no lasa dia izay izany no miandry antsika amin'ny alalany ity code minier vaovao ity dia tsisy taitra antsika rehetrarehetra tsy misy taitra hoe ohatry fa ahoana re izany ka izao izany a miandry tsika ny valin'ny tiraraha teny amin'ny assemblée nationale nanahoana fandehana fa atreto aloha a dia mbola mifampiresaka amin'n'ireo olona izay manana ny izay miasa ao anatin'izany sehatry ny arena kibon'ny tany izany kanefa tsy mahita mangirana ao anatin'ny code minier io miezaka mandresy lahatra ireo depute isika amin'ny anisiana fanitsinandreo arak'izay no tenenina teto ombieny a ary indrindraindrindra hitakina hoe ny gasy ny malagasy ny olona personne fizika izay manana nationalité malagasy ihany ny tokony mahazo ny permis minier ary ny ambiny dia mampiditra an'izy ireny ho actionnaire ianao nge mandana makany Dubai raha ohatra nangana société n'importe quelle société anao tsy maintsy manana actionnaire emirati izay vao mahazo manao zareo dia nentsika nefany a ny arena kibon'ny tany no arena nomen'andriamanitra antsika koatra ny fananana olona ny olona ao amintsika tsy forme amin'ny arena kibon'ny tany dia izany zao tokony voalaza ao anatin'ity code minier ity hoe ahoana ny fomba hiformena ny gasy mba ahay hitrandraka mba ahay ho ampiasaina ao anatin'izany tokony voalaza ato hoe 5% an'ireo olona miasa amin'ny orinasa izay mitrandraka ny arena kibon'ny tany a no tokony ho malagasy izany hoe mirecrute mamorona asa ho an'ny gasy ny atao fa sady efa midy ambongadiny a ny tany misy arena kibon'ny tany mbola tsy misy lalana mametra hoe gasy no miasa ao avy eo a le redevance le ristourna 5% le ristourna 5% izay nampiakarany zareo a dia 3,5% amin'io 5% io a dia mandeha amin'ny fanjakana fohibe a dia 1,5% no mandeha ho an'ny toerana izay misy andreo inona moa ty ho an'ireo CDT collectivité territoriale décentralisée dia mahagaga koa amin'io le hoe collectivité territoriale décentralisée io za izany mba mieritreritra hoe commune sy région no atao hoe CDT
CTD, Fambola Mission Province, délimitation géographique, il faut que les provinces soient mis tous les bureaux de la province. Mis tous les ni chef de région, gouverneur, rien mis bureau, mis entité, mis fonctionnement, ni commune, mairie, misi, fiftianana, mis maire, misi, bureau, misi, faes en province, de naona nouveau laza, ton atenti, fa misi, en pan mandé am les provinces, jisa nomenanas. Ça veut dire que c'est un détournement. Il y a un panty de oumena les provinces, mais les provinces ne sont pas existantes. De oumena ni les anglais. Mais nous avons déjà tenu. Isania, nous avons un petit code minétique. C'est quoi? Amnifumbaona, nous, andanina, nous, ambongate notre show. Nazareth même maktene, Nazareth me vaclou, Nazareth ou ambano forcine, foutre. Tere ho an'ny fotsiny tsisy mandrarany io fa sao ny teneniko. Na io fa fitondrany io, na ho teteza mitatrany io, na geniny io, na tenany io, na mbola isifidianany io, de tsy maintsy iovan'ny fitondrana ka rehefa miovan'ny fitondrana afaka ovana foana ny lalana izay napetraka reo teo. Izay fotsiny promesy ataoko anareo ka ataovy ara rehefa ohatra ka izay nitanareo fa mety fa rehefa tonga ny fotoana de ovana izany lalana izany atao araka ny tokony ho izy ary asiana mangarahara mazava tsara ny arena kibon'ny tany dia any Malagasy ho an'ny Madagasikara fa tsy natao amidy amongadiny ohatrany io fa ny fiatsoana mpamatsy vola de ny fanodinana izany hoe ny fanodinana izany akora izany ho lasa produit fini ho semi-fini eo a Madagasikara. Zay no tiako tenenina aminareo androany fa mandroso dia mandroso ny fotoana efa amin'iray izao mbola manana fotoana hafa indray ny tenako fa dia misaotra antsika nananaka hatrany dia manome fotoana antsika rahapitso indray amin'ny ora mahazatra. Misaotra indrindra ary mandra-piona.